Miara-miasa amin'ny vondrona na orinasa maro ankehitriny ny kaominina Talatamaty. Hanatsarana hatrany ny andavanandron'ny mponina ao aminy ary misandrahaka amin'ny lafiny maro izany fiara-miasa izany. Hipetraka tsy ho ela eo amin'ny fihaonan-dalana eo Talatamaty ny fakan-tsary fanaraha-maso na caméra de surveillance. Io no anisan'ny nambaran'ny ben'ny tanàna Rado Razafindratsima omaly nanoloana ny mpanao gazety. Tanjona ny hanatsarana ny fandriampahalemana ary indrindra ny hialana amin'ny fitohanana be loatra eny an-toerana izay mampikaikaika ny maro tokoa araka izao fanazavana entin'ny ben'ny tanàna izao. Ny resaka fandriampahalemana eto amin'ny kaominina Talatamaty dia tsapa aloha izany fa efa mba nisy ihany ny fihenany kely izany. Ny tena hoe foana tanteraka tsy nisy ary ny attaque attaque armée izany miaraka amin'ny fitaovam-piadiana ireo dia hitako hoe efa efa mba nilefilefy kely, nanana ny fomba fiasany na stratégie hoy izy milaza azy ireo ao amin'ny commandant brigade-nay eto Talatamaty izay isaorana be dia be mihitsy. Faharoa Tsonalo, Tsonalo na dia tonga tokoa izy ary hitanay fa manana élément azo ianteherana raha ny gendarme manokana eto amin'ny commune Talatamaty izany sy ireo manodidina azy izany hoe Mandrosoa hatrany Ambohibao sy ny karazan'ireo dia azo efficace raha izay ny filaza azy izany hatreto aloha izany miasa tsara izy ireo ary misy fiaraha-miasa amin'ny voalohany Talatamaty. Momba an'ilay télésurveillance izay voalazako teo dia dalana mpanaovana ny taratasy momba izany izahay ary ny andro antso avo izay amin'ny jirama satria ilay izy izany tsy maintsy hipetraka eny ambonin'ny ireo fotodrafitrasan'ny jirama roa samihafa ilay izy ary mila courant izahay mila herinaratra andefasana amin'izy ireo satria dia izy tokoa izany ireo caméra izay efa Caméra efa ataoko hoe efa raitra zany no haka sary en permanence ny eto amin'ny commune Talatamaty indrindra indrindra amin'le ora izay hisian'ireny trafic be ireny zany ka amin'io fotoana io zany dia ny rehetra rehetra zany izay teto Talatamaty dia afaka mijery akaiky ny hoe efa azo alevy aho zao manahoana fitohanana inona ny olana samy hafa ao ary indrindra koa raha sécuritaire zay no resahana raha sendra misy hoe manao fiara manao manao hadalana zany aho a manao délit de fuite raha ohatra koa hoe misy mpangalatra sendra hoe sendra tratra ao anatin'ny mety tratra izy ao anatin'ny an'io caméra de surveillance io a dia azo araha-maso amin'iny izy zany a mba hahafahany satria tazomina ao anatin'ny solontsaina mandritry ny 45 jours zany zay zay sary rehetra rehetra izay hitantsika ao mandritry ny omen'ilay caméra azy. Mahakasika izay tsy fandriampahalemana izay ihany dia nambaran'ny ben'ny tanàna tamin'ity fihaonana ity ihany koa ny fiaraha-miasan'ny kaominina sy ny zandary ao an-toerana amin'ny orinasa fiambenana iray. Ankoatra izay, ho fitsinjovana hatrany ny vahoaka dia hikarakara fety goavana tsy andoavam-bola ihany koa ny kaominina amin'ny Paska izao. Talatamaty dia manomana hetsika anankiray lehibe amin'ny lundi de Pâques ao amin'ny kianjan'i Amborompotsy, kianja malalaka efa nifanaovana teo dia io zavatra io dia hisy artiste maro be hifanesy eo aloha, atao aloha atao surprise, hisy koa ireo mpanao vakodrazana, mpanao hira gasy eto amin'ny commune izay handray anjara eo manomboka maraina amparivin'ny andro. Tonga nanatrika izao fihaonana izao ireo sefo fokontany ao an-toerana, ireo hiara-hiasa amin'ny kaominina ary ry zareo mpitandro filaminana.